Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavage Kiri, finaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny LEJD. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny LEJD. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Ny tsara sy hanan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao. LEJD. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy enina janoary 2024 manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny LEJD hatramin'ny farany. Indro ary ny lohateny ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Nanambarany JIRAMA fa efa miverina tsikelikely amin'ny laony ny famatsiana herinaratra amin'ireo tokantrano analiny izay lasibatry ny fahatapahan-jiro nanomboka ny asabotsy teo. Efa tafody avokoa ireo mpiasa miisa 12 sepotry ny fanafodim-biby teny amina orinasa iray teny Anosizato. Miditra amin'ny 3 volana faharoa nanomboka androany ny mpianatra rehefa niato noho ny fialan-tsasatry ny Noely. Tsikaritra fa miverina ihany koa ny fitohanan'ny fifamoivoizana. Nalefa eny Antanimora ilay vehivavy voaroro nitondra gony nisy fatin'olona teny Andavamamba. Eo amin'ny resaka iraisam-pirenena manambana ny Amalfaty Iran taoriny ny fanafiana nabakabaka nataon'ny États-Unis izay nahafatin'ny Jeneraly Soleimani. Sombina amin'ireo vaovao izay hoentina amintsika anio alina tao anatin'ny LEJD ireny fa izao kosa sika dia anaraka avy hatrany ny alahiny. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Araka ny efa natsidika tamintsika tao anatin'ny lohateny teo dia efa miverina tsikelikely amin'ny laony ny famatsiana herinaratra ho an'ireo tokantrano miisa 2 alina izay voakasiky ny fahatapahan-jiro nanomboka ny asabotsy teo raha ny fampitam-baovao avy amin'ny orinasa JIRAMA vokatry ny rivotra be ny fofofo dia nenjera ny pilona iray teny Behintsy izay nitondra herinaratra mahery vaika ka nahatonga ny fahatapahana tamin'ireo faritra maromaro teto Antananarivo. Mitondra amintsika ny antsipiriam-baovao mikasika izay ary Sonia Andrinirina sy Kasambola Manana. Efa vita tanteraka ireo asa fanarenana vonjy-maika ireo pilona lehibe mitondra herinaratra 7 sy 3 alina sy 1 volta eny Behintsy sy ny 2 hafa mitondra herinaratra 3 sy 9 volta eny Alasora raha ny voarakitra amin'ny pejy Facebook ny JIRAMA androany. Efa miverina tsikelikely amin'ny laony noho izany famatsiana herinaratra ho an'ireo tokantrano miisa 2 alina voakasiky ny fahatapahana nanomboka ny sabotsy lasa teo. Raha tsy ahivina dia ny sabotsy teo tokoa no nianjeran'ilay pilona lehibe teny Behintsy vokatry ny orana narahina tafio-drivotra mahery. Andrin-jiro miisa 5 tamin'ireo 70 nianjera no efa voarina ny sabotsy alina ary mbola nitoetra amin'ny omalalady ny fanarenan'izany. Telo kosa sisa ny andrin-jiro mitondra herinaratra no tsy mbola voarina ka eny Akadinandriana ny 2 ary eny Mantasoa ny iray.
nanentana hatrany mpanjifa mba tsy kasikireny andrinjiro na taroby miraraka amin'ny tany ireny fa ampandray avy hatrany tompona andraikitra ny jirama isorohana ny loza mety mitranga. Eo amin'ny lafiny toetrandro kosa dia malefaka ny tsioka ny talio eto Madagasikara ary izany no hamaritra ny andro amin'ity herinandro ity. Hivadika ho tsioka avy atsimo atsinanana izany hanomboka ny alarobia izao. Hitoetra hatrany anefa ny oram-baratra any amin'ny faritra avaratra sy avaratra atsinanana ary ny afovoantany amin'ity herinandro ity ihany ary ahazo hery izany amin'ny fiafaran'ny herinandro raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Ankoatran'ny lafim-baovao mikasika ny fiainana sosialy taorian'ny fety eo ihany koa ny trangam-piarahamonina isan'ny ho hitantsika ireo aorian'ireto dokam-barotra ireto. Anohizatsika ny fampahalalam-baovao ny zava-nisy teny Anosy Zato ny farany herinandro teo mbola mitohy ny fanadihadiana mikasika ilay tranga fampoizinana taovam-pisefona ka nasepotra piasa miisa 12 tao amina orinasa iray teny Anosy Zato ny asabotsy lasa teo. Nahiditra hopitaly tao amin'ny Argera avokoa izy ireo ary efa nahazo fitsabonana sahaza azy avy. Tonga nijery ny zava-misy teny an-toerana kosa ny avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary voamarina fa fanafotom-biby no nahatonga izay tranga izay ary efa nisy ny fepetra noraisina manoloana izany araka ny ango-baovao izay nataony Aina Rabarosoa sy misy Razafinjatovo. Olona iray tamin'ireo 12 sisa ny tonga niverina teny amin'ny Argera omaly alahady noho ny fitsaboana raha toa ka efa nahazo ny fitsaboana sahaza azy avy ny ambiny. Nandray ny andraiky ny hopitaly Argera manoloana ity fampoizinana ity ary nahita avy hatrany ny fanefiny. Maro ny fitsaboana natao tamin'ireo olona sepotry ny fanafotom-biby ireo ary nisy ihany koa ny fitiliana. Tao anatin'ny andro tontolo iny izany natao ny fitsaboana izay ny tena votoatan'ny fitsaboana moa izany dia ny fanaovana ny oxygène, ny fampidirana rano na ambava izany na tamin'ny séroma tamin'ny lalan-drà mba hanafainganana ny fanesorana ny pozina, ny famezana fanafody mampizana ny fanaitaina, famezana ny fanafody mampatanjaka, ny fitiliana ny jerevana sao dia latsaka ny tahany siramamy na fanaingana napiditra n'izany tamin'ny séroma, ny fanasana amin'ilay maratra tsy maintsy ny sasana amin'ilay izy hoe toxique mipetaka amin'ny par inhalation sy par contact ary ny fampidiran'ilay atao hoe antidote na fanafody miady amin'ilay pozina. Zay zany moa ny fitsaboana natao. Orinasa Fakaba mifantoka amin'ny fanamboarana lamba ny gama textile. Araka izany dia nisy ny fanadiovana natao mba hiarovana ny lamba amin'ireo biby. Antony nahatonga ny fametrahana fanafotom-biby. Tonga teny an-toerana ny avy ao anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamana nijery fotony ny zavan-tranga. Nisy araka izany ny fanapahan-kevitra niraisina niaraka tamin'ny orinasa gama textile sy ilay orinasa mpandraraka fanafotom-biby. Teto ny ministère Isatsokajiny nijery ny orinasanay ary ny médecine de travail efa nanao ny visite alohan'ny idiran'ny mpiasa izany hoe nanome autorisation anay azahoana ny hoe afaka idiran'ny mpiasa sy azo esana ny orinasa. Ny ndraisinay manokana aloha izany ny fanadihadiana mbola mitohy hatreto hoe mbola mitohy ny fanadihadiana ina marina natonga an'ilay izy fa eto aloha izany dia tiako ny manamarika fa tsy nisy zavatra mipoaka, tsy isy gazy mifoity fa toy an'ilay toy an'ilay fanafody izay nararaka namonoana ny bibikely tato aminay dia mbola mandeha ny fanadihadiana. Ny zavatra noraisina izany hoe ny fepetra noraisina aloha izany dia voalohany indrindra aloha natsahatra ny fanaovana an'izay fandrandrana ny fanafody izay. Efa nahazo fampitsarana 3 andro avy amin'ny mpitsabo avokoa ireo olona 12 sepitra ireo. Ny orinasa kosa ny mandray an-tanana ny fitsaboana rehetra raha mbola mitohy ny tsy fahasalamana.
Fa ilana trano ny manaraka toromarika mialohan'ny ampiasana ireny fanafodim-biby ireny. Io kosa no fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitry ny ministerany tontolo iainana androany raha naresaka mikasika ny zava-nitranga tao amin'ilay orinasa Vakaba teny Anosizato. Izy ny fepetra ho raisina amin'ny orinasa io raha ny fanazavana trano no izy ireo tsy nanaja ny toromarika. Voalaza ho mihamaro raha teo ny orinasa tsy manaja ny tontolo iainan'ny mpiasa. Indroary ny fanampanazavana mikasika izay. Fa amin'izao zany io ny ofisian'le loza io tsy maintsy misy fepetra ro raisina zay tsy miteny hoe tsy maintsy ajanona izy nanina fa tsy maintsy misy fepetra zany raisina amin'io zone io ray zay dia tsy maintsy misy fepetra koa raisina amin'ny ankapobeny araka n'le niteneniko teo satria tsara homariana nefa ny rehefa misy ny orinasa dia ny olombelona zany voalohany ao anatin'le tontolo iainana. Izay no mahatonga antsika mitandro ny tontolo iainana zany ny olombelona. Faniverina tamin'ny fiainan'ny andavanandro ny ankamaroan'ny mponina teto Andrenivohitra taorian'ny fety isan'ny nanamarika izany androany maraina ny fitohanana ny fifamoivoizana izay naharitra ora maro fandanin'izay dia nanomboka niverina an-dakilasy androany ihany koa ny mpianatra rehefa ny ato kely nandritra ny fialan-tsasatry ny Noely nanomboka androany ny 3 volana faharoa ho an'ireo mpianatra araka ny tati-baovao izay entiny Rodainy Menjanary sy misy Arazafinjatovo. Fitohanana ny fifamoivoizana izay no tsikaritra voalohany io maraina io. Manambara izany fa niverina tamin'ny fiainana andavanandro ny rehetra taorian'ny fetin'ny krismasy ny faran'ny taona. Araka ny fanazavana ireto mpamily mampitohy ananalakely amin'ny taosy ireto izao efa maharitra ora iray sasany ny fitohanana ho an'ny anio alatsinainy. Vierina misy ny embouteillage ora tsy dia nisy fiovana raha ho anay taosy aloha. Nena tamin'ny embouteillage foana. Zao mahatseo amin'ny adin-dray sasany eo adiny roa eo. Izy koa nefa raha vao tsisy ny embouteillage tsisy ny vola koa ny tena marona aloha dia tsy maninona. Tsikatra tamin'ity androany ity ihany koa fa niverina ireo mpivarotra an-dalambe fa teo ankilan'izay anefa niverina an-dakilasy ihany koa ny ankamaroan'ireo mpianatra na miankina amin'ny fanjakana izany na tsia. Ho an'ity sekoly iray ity izao fitsarana ny fanadinana fitsapana no tanterahana nandritra ny 3 volana voalohany no natao. Zay moa zany ny anayato hoe rehefa vakansa tamin'ny 20 zay ny vakansa tonga dia mizara bulletin ekizy. Vita ny examen premier trimestre dia mijanona ny fampianarana. Dia izao zany zay miditra izao zany tonga dia nanao ny correction tamin'ny fanadinana teo ny mpampianatra rehetra. Fa zay zany androany tena tonga dia mianatra ohatran'ny fianarana andavanandro. Amin'ny voalohany volana aprily 2022 no ifarana izay 3 volana faharoa izay ialohavan'ny fanadinana fitsapana sy ny andro ny sekoly ny 4 hatramin'ny 12 febroary 2022. Ivadika kely amin'ny fiainam-pirenena sy ny tontolo politika isika manodidina ny 50 taona fitoriana mikasika ny fifidianana ben'ny tanàna voarain'ny tribonaly misarona ny ady amin'ny fanjakana raha hoany eto Antananarivo. Ny antsasamanila an'ireo no efa niakatra teo anoloany ny fitsarana tamin'ny zoma sy ny asabotsy teo. Hatramin'ny androany kosa dia mbola maro ireo tonga nanatitra ny fitoriany teny Anosy. Araka ny fantatra kosa dia ivoaka hatramin'ny zoma 10 janoary izao ny voka-pifidianana ofisialy ho an'ny eto Antananarivo eo amin'izay fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolosain'ny tanàna izay. Nanao ny fanadihadiana Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Ao anatin'ny fandalinana sy fandiniana tanteraka ireo taratasy fitoriana mikasika ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. Ny eto anivy ny tribonaly misahana ny ady fanaovana amin'ny fanjakana na ny tribunal administratif eto Anosy amin'izao fotoana izao. Manodidina ny 50 teo ireo fitoriana voarain'izy ireo hatreto ho an'ny eto Antananarivo. Raha nambarany tompon'andraikitra trano dia saika naharaisana fitoriana avokoa ireo distrika mandrafitra n'Antananarivo ankoatry ny tao amin'ny distrika ny Fenorivo be. Fanafoanana voka-pifidianana amin'ny ampahany na manontolo ary fangatahana fanalanan-darana candidat mpifanandrina ireo amin'ny akapobeny no antony fitoriana saika ny verimberiny. Ny zoma 3 sy sabotsy 4 janoary teo no efa niakatra teo anoloan'ny fitsarana ny antsasamanila ireo fitoriana. Ny ambony kosa dia amin'ny alarobia 9 janoary izao no fantatra fa andalo anoloan'ny mpitsara. Isan'izany ny fitoriana nataon'ny candidat Rina Andriamasinoro. Hatramin'ny androany mbola marobe ireo tonga nanatitra ny taratasy fitoriana tetỳ anivon'ny tribonaly misahana ny ady fanaovana amin'ny fanjakana tetỳ Anosy.
isan'izany ity candidat be ny tanàna avy eo amin'ny commune Nalaroa district Nanjozorobe ity fandraiketana ny soratra osoka izay lasa nampitsimbadika tanteraka ny voka-pifidianana vonjimaiky no nampitaraina azy ireo. Olana nisy dia nisy osoka tamin'ny propifidianana anankiray propifidianana folo ny eo amin'ny commune Nalaroa ny sivy tsy misy osoka rehefa nataony confrontation teny amin'ny CENI natonga nanao ny confrontation dia ny voka-pifidianana teny atoina zany rehefa natao fitambarambeny nandresy zahay rehefa namoaka ny vokatra fomba ofisialy vonjimaiky ny CENI dia lasa olona hafa indray no nitarika dia vokatra zavatra zay dia nakeny amin'ny CENI zay nangataka ny confrontation dia teo no nahitana fa tarimarika aloha zany tsy mitovy dia faharoa manaraka an'izay misy mitakosokosona misy blanco dia ny CENI moa tsy manam-pahefana hitsara ka noho izany efa nalefana teny amin'ny tribunal zany mikasika an'io raharaha io ka dia matoky ny fahendren'ny fitsarana zay marina fa hivoaka amin'ny zoma 10 janoary 2024 izao ny voka-pifidianana ofisialy tamin'ny fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina natao tamin'ny 17 novambra 2024 lasa teo ny faritany Antananarivo. Ny fitsarana misahana ny ady fanaovana amin'ny fanjakana no anatanteraka izany. Lafim-baovao momba ny trangam-piarahamonina ny faharoan'ny volana janoary teo no saron'ny fokon'olona teny Andavamamba ny vehivavy iray izay nitondra gony nisy faty tao anaty fiarakaretsaka nampandreny mpitandro ny filaminana avy hatrany ny fokon'olona ka vao marina fa sakaizan'ilay vehivavy ihany io novonoina io. Rehefa natao kosa ny fanadihadiana dia lehilahy roa no voaroroy ho ny iray tsikombakomba tamin'ilay vehivavy tamin'ny famonoana ilay lehilahy mananika ny 70 taona nalefeny tsy afay ireo lehilahy roa ireo. Ilay vehivavy kosa dia no tanana eny Antanimora rehefa avy niatrika ny fampanohavana. Nanangona ny vaovao Iana Rabarosoa sy misy Arasafinjatovo. Tamin'ny taom-baovao teo no andro namonoana ity lehilahy 70 taona ity raha araka ny fanadihadiana natao. Tany feno rivotra n'ilay vehivavy izay sakaizany ihany no nanaovana ny famonoana. Nifandriana araka izany ity lehilahy ity satria dia efa nisy lehilahy hafa miisa 3 ny andry azy tao. Novelesin'izy ireo tamin'ny hazo ary notsondromina tamin'ny asidra sy formol ity lehilahy ity. Rehefa vita izany dia nofatorana sy nofonosana tamin'ny sachet ary natao tao anaty gony. Tamin'io voalohan'ny volana janoary 2024 io tokony tamin'ny fitora sasany dia vao niditra ny trano zany hoe nafaran'ilay ramatao zany io rangahy io hoany aminy dia vao niditra ny trano io rangahy io dia nanaovan'ny izy telo mianadahy angaredona novelesina tamin'ny boiron zany ny lohany dia tsy vitan'izay fa nalemilemy tamin'iny ilay rangahy dia nitsondromina tamin'ny asidra avy eo koa mbola nitsondromina nasiana formol dia nofatorana tsara natao tao anatina sachet botifotsy ary nasiana n'ilay gony vita amin'ny jiafotsy ireny zany. Lalany andehanary ity faty ity mihitsy ity vehivavy navandozy ity no saron'ny fokon'olona teo Andavamamba. Noentiny tao anaty taxi ilay razana ary namoaka fofona maimbo no nisy nahatsikaritra dia te-iankondra tao anaty taxi ka vao maika nampiahiay ny fokon'olona. Hoe solonao Andavamamba zany satria raha vao maty zany le rangahy dia hoentina any amin'ny alakamisy feno arivo. Zay nakanan'ilay taxi zany mitondrana an'ilay razana. Le taxi io zany dia raha tsara marina fa any amin'ny faritry feno arivo ihany koa zany misy an'io taxi. Dia hoentina zany le razana ary ny après-midi ny tolakandron'ny 2 janoary zany no mitondrana an'ilay razana makany feno arivo ary hoentina hodorana. Raha araka ny vaovao voaray dia efa niaraka nandritry ny 20 taona tamin'ilay vehivavy ity lehilahy novonoina ity saingy tsy nety hakazo vaty satria efa manambady amanjanaka ihany koa. Mbola atao ny fanadihadiana n'ilay mpitondra taxi izay ahiahina ho ny iray tsikombakomba amin'ny ihany ary mbola misy lehilahy iray karohina ihany koa. Fanoravana orinasa tsy nankina iray ny fiangonana Pentekotista mitambatra Ankorondrano fandresena Antananarivo androany maraina ambaran'ny tompon'ny orinasa fa azy ny tany hiorenan'ny fiangonana antony fandrodanana raha ny vaovao azo. Manana taratasy mazava nefa ankilan'izay ny fiangonana raha ny fanambaran'ny pastera ka tsy anaiky ny fanesorana azy ireo. Teny antoerana ary mitatitra amintsika ny zavamisy i Pierre Razafindramanana sy Tota Rajarinjato.
raha vataka izao ny fiangonana pentécotiste mitambatra korondrano fandresena Antananarivo. Androany tokony ho tamin'ny nora sasany maraina mantsy no tonga detỳ an-toerana ny vatany niaraka tamin'ny mpitandro ny filaminana androdana ny fiangonana. Tsy totosatra amin'ny farany izany no nisakana nataon'ny pastora ato amin'ity fiangonana ity. Tao anatin'ny vavaka maraina zany zay no tonga dia efa nikita-bainy miaraka amin'ny basy izy. Janony le fivavahana dia mivoaka moa zay. Niaro anazy teto amin'ny varavara-piangonana hoe aza avoaka ny etam-piangonana. Raha hoe avoakanareo aza dia avoa eto an-tokotany fa aza avoakany amin'ny arabe. Dia nalefany moa ny tonga dia nalefany tamiko le lacrymogène moa zany tonga dia efa kenda mihitsy tsy afaka namoaka fiainana fiainana aza zany atsasakadiny teo zany zay vao tena miverina le kiny zareo zany dia hoe mialinareo dia miravana ny trano. Be da be ny olona netiny teto zany nandrava ny trano. Dia niakatra trany ambony tafitrano nanendaka tolona nandravany fifinay teto nandrodana ny zavatra rehetrarehetra tamin'ny fitaratra lafo vidy rehetra potehana ngely izy efa tsy hoe tsy avoaka ara-dalàna. Manana taratasy mazava izay manamarina ny mahazo ireo ny tany ny mpitondro amin'ny fiangonana pentécotiste mitambatra korondrano fandresena Antananarivo. Raha araka ny fitantarany, tsy marina araka izany ny filazan'ny orinasa tsy miankina iray fa azy ireo io tany io. Mbola zay foana zany le izy fa aty amin'ny izany hoe le izy zany efa nisy an'izay foana nisy resaka hoe adiady ohatr' izany tamin'ny resaka tribunal sy ihany moa izy. Ny tany tsy anazy ny tany fa ny tany zany dia ny fiangonana pentécotiste mitambatra ity tany ity fa iry ny anazy ry ambadika ry. Dia araka ny tantara moa raha hoe tena verina tamin'ny dia natambana eo anatin'ny acte de vente ny tany vidin'ity ity tany fiangonana ity nefa izay manana acte de vente ara-dalàna. Ny orina ny taona 2022 ny fiangonana pentécotiste mitambatra akorondrano fandresena Antananarivo. Misy mpiangona eo amin'ny 300 mahery eo mivavaka ao amin'izao fotoana izao. Tsy mbola nisy olana teo amin'ny tany izy ireo hatrizay. Izay ihany koa no iampitatsika amin'ny maresaka any ivelany. Andro faharoan'ny fisainam-pirenena any Iran ny androany taoriny fanafiana anabakabaka izay nataon'ny Amerikanina ka nahafaty ny jeneraly Soleimani milaza ny Amalfat. Noho izany Iran taoriny izay toetra raha izay andany izay nefa dia manambara ihany koa États-Unis fa tsy tsitsy. Une marée humaine en deuil à Téhéran. Olona mifanitsakitro ifangaroan'ny alahelo sy ny atezerana izay no nisy teto Téhéran. Nambaran'ny fahitalavitra iraniana fa mahatratra ny tapitrisany ireo no tonga nanome voninahitra ny nofo mangatsiaka ny jeneraly Qasem Soleimani manamboninahitra isany malaza any Iran ary namony ainy tany Irak vokatry ny fanafiana anabakabaka nataon'ny Amerikanina ny zoma 4 janoary teo. Latsatra ny maso teto ny Ayatollah Ali Khamenei tahaka izay ihany koa ny Flou Rouhani. Voalaza ho tonga nanotrona teto ihany koa ny lehiben'ny Hamas. Nisy ny fandraisam-pitenenana nataon'ny zanakavavy jeneraly Soleimani. Les familles des soldats américains. Ny fianakavian'ireo miaramila Amerikanina miatrana ny Moyen-Orient dia vavolombelon'ny enatra Amerika amin'ireo ady ataony any Syrie, Irak, Liban, Afghanistan, Yemen ary Palestine ary isan'andro izy ireo no miandry izay fotoana hafatesan-janany. De leurs enfants. Une menace directe. Afatra miendrika fiantsina mivantana nanome toky raha teo fa hanatanteraka valifaty ary manapa-kevitra ny sitaka amin'ilay fifanarahana mampiato ny famokarana fitaovam-piadina nokleary Iran. Milaza ny tsitsitsy anefa andanin'izay États-Unis mananika ny 205 ny miaramila Amerikanina nalefa ny Irak. Nandefa afatra tamin'ny tambazotra sosialy ihany koa Donald Trump fa miisa 20 ny toerana efa tiliny izy ireo ho tafiana raha toka manao fihetsika mahery Iran. Promettant des représailles majeures si Iran fait quoi que ce soit. Izany mitana nisan'ny mpanarabavao ihany koa ny zava-misy any Australie mahery ny 500 tapitrisany ny biby maty kilan'ny afany an-toerana vokatry ny firehetan'ny ala. Ny asabotsy teo no nisy olona fa 420 namono ainy raha niezaka nanavitra ny trano fonenan'ny namany rakotra setroka ny abakabaka vokatry izay firehetan'izay ary voasokajy ho isan'ny tanàna maloto rivotra indrindra maneran-tany ny renivohitry Australie ny alahady teo. En Australie, mahery ny 10 ny afo tsy mbola voafehy any Australie ka manohy mamotika ny any an-toerana sy mamela takaitra
tsy mitsampitombo ihany koa ny isan'ireo niarambona ny sabotsy teo no nisy olona fa 420 namono ainy raha niezaka nanavitra ny trano fonenany namany. Mizaka ny tserany aina ihany koa ireo bibidia, mahery ny 500 tapitrisa ny vorona, biby mampinono, karazam-boay sy biby lava, maty, gilany afo, hatramin'ny nanomboan'ny firetan'ny ala. Nda izany aza manao izay ho afany ireo mpamonjy vona. Faritanay mialoha izay trano hitanay fa ho vitanay ny manavitra azy. Miady mafy zahay ifehezana ny afo, na dia tsy naomby foana azy izahay, mahavelo mpanantenana ihany ny ezaka vitan'ny alina farany teo. Victoire la nuit dernière. Betsaka ny trano lasa lavenona ny faran'ny herinandro teo tany Kangaroo Valley, vomavy tamin'izany ny toerana iray malaza amin'ny resaka fizahantany izay adiny 3 miala ny sidineny misy azy. Ce rugissement était... Tsy mampino ny fijoalajoalan'ny afo, mahatratra 20 metatra ary efa mihoatra ny tendron'ireo hazo. Vous avez dépassé la cime des arbres. Voasokajy ho isan'ny tanàna maloto rivotra indrindra maneran-tany ny renivohitry Aostralia ny alahady teo. Nanenika hatrany amin'ny lanitry Auckland ny setroka, na dia mihoatra ny 2 kilometatra ny sistany Australiana aza no misy izany toerana izany. Lohan'ny atotsika vetivety anatin'ny dokam-barotra dia ndeha tsahivina ireo vaovao isan'ny nisongadina tao tanatin'ny actu androany hariva, isan'izany ohatra ny fanambaran'ny orinasa Jirama milaza fa efa miverina tsikelikely amin'ny laony ny famatsiana herinaratra amin'ireo tokantrano analina izay lasibatry ny fahatapahan-jiro nanomboka ny asabotsy teo. Efa tafody avokoa ireo mpiasa misy 20 izay sepitry ny fanafotom-biby tamina orinasa iray teny Anosizato. Miditra amin'ny 3 volana faharoa nanomboka androany ny mpianatra rehefa niato noho ny fialan-tsasatry ny noely ary tsikaritra fa efa miverina ihany koa ny fitohanana ny fifamoivoizana. Eo amin'ny lafiny trangam-piarahamonina dia nalefa eny an-tanimora ilay vehivavy voaroroa nitondra gony misy fatin'olona teny Andavamamba. Hoatsitsika amintsika kosa ary izao hoe anahoana ny endriky ny fiarahana ao anatin'ny tapany faharoan'ny Le JT, isan'izany ho hitantsika ao anatin'ny ID Sport fa nanomboka androany ny fanamboarana ny kianja be Mahamasina ho tanterina amintsika hoe anahoana ny fizotrany asa taky ny ahoana ny mety ho endriky ny kianja ao aorianan'ny fanavaozana. Fitadiavam-bola hafakely any Kanada kosa no hitantsika ao anatin'ny insolite, avadika amin'ny tavoahangy ary amidy €10 ny rano avy amin'ny vongan-dranomandry goavana na ireny iceberg ireny. Amin'ny ianao kosa ny fanontaniana napetraka dia ny vinan'ny olona amin'izao taona vaovao izao. Iarahantsika mijery rehefa avy eo fa izao aloha dia hiato vetivety anatin'ny dokam-barotra.